Bon, déjà zany moaly fa nivolagna taminareo ity nga misy lapoasy ty volaniko aminareo zegny. Andry Rajoely ty direct nijiky ty amin'ny ekipitsika Barea ty, tegna igny tegna dangereux aminakahy, hitanao igny atao hoe opportuniste izy. Mizaha, volaniko aminareo zay ho avy za après inga io fa hitantsika fa zay raha toseny, volaniko aminareo zegny laginy laginy izy tsary nagnampy Barea, volaniko aminareo zegny izy tsary nivolagna Barea, nivolagna fa hitany fa commence ahazo Barea, commence hitan'olo Barea, ataony fa izy io président nampandroso Barea, or que izy tsary nagnampy reo olo aby io. Ato misy message, volaniko aminareo, za tsy mivolavolagna fahatany, volaniko aminareo zay, za tsy mivolavolagna fahatany. Misy message ny ekipa aby io nivolagna taminaka. Ah, izy koa président fo tsisy raha ilaigna izy, la preuve terrain foot-tsika tsisy raha pare, tsisy raha manjary ao Madagasikara, volaniko izy koa resaka terrain foot izy, volaniko aminareo zay izy koa hitany fa raha ty andeha eo amizay olo jiaby mivolagna fa ha président Andry Rajoely équipe-nazy nahazo io, tsara équipe-ny président Andry Rajoely io, tsy équipe-ny président Andry Rajoely. Ary anareo gasy zavanareo, nareo nomoaly misy lohany nivolagna taminareo fa alohatsika hagnano cortège, tsisy lohany anareo direct nijiky nagnano lohany, tsisy lohany zegny. Amizay avy za mivolagna aminareo zay fitondragna ty fa mangozohozo ary io tsy maintsy hiala azonareo zay. Mais anareo agny an-tanàna agny tsô mare tsisy regny boka anareo izy io, tsisy regny anareo izy io, anareo boka karaha Andry Rajoely amare rongona Andry Rajoely, anareo tsy nandoky, anareo tsisy araiky nandoky, anareo manginy rongona izy aboakanareo amizay soranareo io fa ah zay nagnampy zegny. Volaniko amy jiaby ao, anareo jiaby ao Madagasikara ao, izy koa Diego micommence amezantsika pouvoir Diego, izy koa Tuléar micommence amezantsika pouvoir Tuléar, izy koa Tananarivo micommence amezantsika pouvoir Tananarivo, azonareo zegny zay. Vola maro atsika ao, maro atsika mivolagna fa nivolaniko nomaly resaka Siteny, resaka frère afakandro, resaka Vidal, maromaro nivolaniko nomaly, tsy ampodiko eky zegny, tsy ampodiko eky zegny. Mais volaniko kaza miambigny, kaza miamby rongona io eo amizay nareo magnasana mivolagna fa ah zay nagnano ty, tsy raha nataonareo. A Siteny mahavita mamoro olo kone, Roland Ratsiraka mahavita mamoro olo kone, Eliane Bezaza mahavita mamoro olo kone, a Andy Biary mahavita mamoro olo kone, firy Mamy Marc Ravalomanana mahavita mamoro. Raha tadiavintsika zio, volaniko zay, agnadosa Andry Rajoely, agnapetraka état fédéral. Bonsoir tout le monde, bonsoir, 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 bonsoir. Zegny raha tadiavintsika zio fa hitantsika Andry Rajoely fa mangozohozona fa tsy hainy raha ataony, mikapokapa isaka izy mivola, c'est pour dire n'importe quoi. Zavanareo nagnampidriky lapoasy izy amy Barea, zavanareo va j'espère que Barea on va gagner, fa izy koa raha fa nitouchena Andry Rajoely zay, volaniko aminareo inga io koa misy lagigny e zay raha toucheny, volaniko aminareo zay tsisy raha manjary. Bonsoir, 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 bonsoir. Zay raha touchena Andry Rajoely, volaniko aminareo zay tsisy raha manjary. A zay volaniko zay atsika zio, volaniko zegny zay mihetsiky voalohany izy mangala président ny fédéralisme ao à Madagascar, ça sera lui le président. Izy koa Diego mihetsiky, izy koa Tuléar mihetsiky zay, même izy koa Tananarivo mihetsiky zay, volaniko zay mampihetsiky izy io mandrongona Andry Rajoely. Même anareo universitaire nomaly atsika nikoragna, volaniko zegny nareo mizahazaha io. Atsika nomaly koragna, volaniko avenir anareo io fa tsy avenir anaka. Anareo censé être l'élite de demain. Raha zay volagno lera zio, zay voalohany mihetsika fa hitantsika izy ireo mavandy, volaniko aminareo zay mavandy reo a, fa za fo tsy agneky, volaniko atsika niany mandoky, mandoky tsara, vangoantsika hanigny jiaby masiro jiaby, tatatata ireo tsisy raha nataondreo, avy amizay andeha hiady place. Je suis pas d'accord, volaniko zay, za tsy mila place, fa volaniko taminareo maromaro olo mavita mitana place ao, volaniko, fa ny volaniko agnarana a olo fa nagnano tao iry Andry Biary, volaniko aminareo zay fa nagnano na ino raha na ino raha tsy nataon'Andry Biary tao Tatuliara, ino raha tsy ataony Afakandro Christian ao, ino raha tsy ataony Serge Vital, ino raha tsy nataony maromaro Siteny, Afakandro, raha jiaby, ino raha tsy nataondreo, fa maro raha nataondreo, ino raha nataoko à part za mivolagna eto, volaniko zay tsisy raha nataoko ne, za magnaboaka raha marigny fô, za magnaboaka raha tsy mety volagninao a, donc ka za mivolagna aminaka mare a zay angala place fôtony fa mangozohozogno rô, fa mangozohozogno, volaniko zay. Merci anareo maramila nikeky, volaniko zay, merci anareo gendarme nikeky, tu vois, nagnazava marigny raha io. Tsy marigny aminaka tant que anareo tsy ni-réagir, volaniko zay, io tsy marigny aminaka, fa za vo tsy tiako amare anareo volagna ha tsy haiko azovy, tsy hainao olo boaka agnatin'ny lavaka, tsy hainao boaka ia magnasary mitsangana izy mivolagna fa ha zay hagnano gouverneur, zay hagnano monsieur le maire eto, zay hagnano. Non, je suis pas d'accord, volaniko, soit c'est l'heure pour tout le monde zay mampandroso, c'est juste une question, volaniko zay, détonateur, volaniko zay. Izy koa mare Nosy Be mihetsiky arongona Nosy Be io ambla olo boaka Nosy Be ao mangala président en tant que fédéralisme, izy koa boaka Antananarivo nagnano ambla olo boaka Antananarivo magnano, tout simplement oro fa mangozozogna atsika mbola mizaha fo ireo, fa mangozo atsika mizaha fo. L'armée malgache m'appelle mon frère, ireo jiaby mikeky za, que ce soit gendarme, que ce soit io, volaniko aminao, tous les jours je reçois presque 100 messages reo vola ha marigny raha volagninao, mais jusqu'à quand nareo volagna raha marigny? À un moment donné j'arrête un peu, non ah, anareo koa tompony e, za eto magnaboaka fo na haiko anareo tsy mahavita mivolagna, anareo voasazy anareo mais zegny za magnano porte parole fo zegny amizay, volako amy Siteny azafady, Siteny e, azafady Afakandro Christian, azafady Roland Ratsirike, à un moment donné il faut réagir, à un moment donné atsika mila mihetsika eky ah, ça suffit vraiment, ça suffit. Ary anareo miamby rongona Andry Rajoely reo magnaboaka rambonareo, je suis pas d'accord. Anareo ariako asasaiko anareo, volaniko zay, je vous jure, izy koa Andry Rajoely rongona ary izy tsy maintsy rongona, anareo volagna amina ha zay hagnano raha karaha zay, non, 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 c'est pas comme ça, c'est pas comme ça. Anareo koa mahavita mamory olo e, za azovy nikeka anareo nomoaly bareana azo anareo jiaby niboaka amy lalabe, tsisy olo nikeka anareo, tsisy olo nikeka anareo, avo tifitra anareo, avo lacrymogène anareo, tsisy a nagnino anareo navita raha zegny? Fotony anareo tia la fête loatra boka, la fête fogna ty lohanareo, fa tsy avenir ny zanakanareo, tsy avenir anareo mare, mila magnano la fête fô. Rongona Andry Rajoely io, atsika magnano la fête pendant au moins un mois, tsao tsy hainareo zegny firy aomby maty amizegny a zay volaniko anareo e, namako anareo jiaby maromaro nareo keky za farifaritra jiaby na maro ao nisy élection tsy haiko aia après, mais volaniko aminareo zegny anareo l'avenir. Bien sûr, il y a des généraux qui sont corrompus. Il y a bien sûr, il y a des généraux qui sont corrompus. Mais le problème, frank, atsika voalohany corrompu, atsika tsy mivolagna. Atsika manginy namatsika vonivoniagna diadiaviny. Atsika manginy fo ny ananjy magnasary mivolagna. Karaha izy igny, même hôteliny Barea teo, mi firy olo mikaiky za? Firy olo mikaiky za volaniko agnatin'ny équipe ao? Rô volagna aminaka, haza raha ndeha hôtel fo za, ndeha anigny hoaninay fo karaha tsy hoanigny. Voilà, donc arrêtez un petit peu. Niany anao magnasary mihetsika anao Andry Rajoely mivolagna félicitation Barea. Non, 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 tu es pour rien avec zay volaniko. Alevantsika exemple raha nataony Barea io, alevantsika exemple. Reo tsy namezagna moyen, reo tsy namezagna tout ce qu'il fallait, ils ont réussi. Alevantsika exemple zegny, hitanareo zegny miady reo, miady avec tous les moyens, avec tout le peu de moyens qu'ils ont. Ino ambesatsika malagasy io mangala taka raha nataony Barea? Reo tsisy raha nazondreo araiky amizay magnasany mivolagna ha io amizay ro mivolagna ha les Malgaches, ils ont gagné tout ça. Izy io mivolagna fa ha za président Sadaky ha Barea nahazo mandeha. Il est comme ça, ce mec là, tu vois, il saute sur des choses, ça ne lui appartient même pas. Tavanareo téléphérique tsosa, téléphérique direct fa nidirana ah za nahazo autoroute itsy Belgique nagnamboatra autoroute, soi disant autoroute, c'est route nationale igny, président, route nationale, c'est même pas une autoroute. Za direct izy misaoty adignan'olo amizay ah problème n'avion losa Iran, adignan'olo jiaby, olo jiaby mangigny amizay. Non, je suis désolé, non, non, arrêtez. Ah, ce président, il est foiré, il est corrompu. Olo jiaby fa mahita raha ataony, tsisy raha manjary ataony président Andry Rajoely io. Atsika mizaha io fo manginy fo zay volaniko anareo jiaby ao, volaniko tso mare izy rongona magnasary volagna ha zay mila place zay. Za boka tsy mila place, j'en ai rien à foutre, moi je suis là. Tiako amare izy ko Madagasikara mandroso, apetsaka état fédéral, amezanareo olo dio, amezanareo Anjibiary volaniko zay, amezanareo Siteny, amezanareo Serge Vitali, amezanareo maro olo mavita mitondra io, même MB Jovial mavita mitondra io. Za tsy mavita mitondra io volaniko, fa raha volaniko fo za miposy, za mivola par rapport amy l'insécurité, la vérité ao à Madagascar. Ary za tsisy raha sitriko, tsisy raha sitriko aminareo. Izy koa misy raha vo merina, za tsy maintsy mihetsiky. Izy koa misy raha vo Toliara, za tsy maintsy mihetsiky. Izy koa tsy misy raha vo Diego, za tsy maintsy mihetsiky. Mais za tsy mila place, je vais dénoncer, dénoncer tous les jours, je dénoncerai. Za fa sy menty mandefa message olo, za mikoragna aminareo, olo mandefa message fa ato aminaka za fa sy menty a Voemaro marary, Voemaro marary, Nosy Be marary, Tuliara a izy micontinue alo amon'olo zay, tu vois, amon'olo, tu vois, kahiagna FBI, FBI de. Non, franchement, arrêtez de prendre les gens pour des cons, arrêtez. Za mivolagna aminareo zay mikomansy, zay mikomansy atsika hagnano concours baka, zay mikomansy magnano grève maresaka tsara bekiny izy mitondra pouvoir en tant que fédéralisme, président ny fédéralisme ao à Madagascar. Izy koa nareo Tuliara ny commence, anareo mitondra. Izy koa nareo Taninarivo, anareo mitondra. Izy koa nareo Diego, anareo mitondra. Za mizaha mety va tsy mety nareo jiaby mavozo baka a zavanareo inga io la poisse. Volaniko aminareo zay nomoaly za fa haiko volaniko izy koa mahazo Barea tsy maintsy vonona, opportuniste corrompu, olo tsy manjary ty volaniko. Même pas 5 secondes après Bareany a ny volagna manafinareo. Nampiany Barea, nampiany coach Roro, non, jamais, jamais. Ireo Barea mivolagna aminaka ha prime tsy azonay ha, zay tsy mahazo ty, zay tsy mahazo ty. Andry Rajoely tsisy raha amaizana anareo, izy mahita fa anareo nahazo zegny. Volaniko aminareo depuis le début, le sport, c'est la vitrine d'un pays, c'est la vitrine d'un pays. Nahazo Barea o, Africain jiaby ah, ro Kenya aby ha resy zay zalahy, resiny Madagasikara. Azonareo agnatin'ny lohany direct Andry Rajoely mivolagna ah, za nampandresy, za tompony Barea zegny ny agnatin'ny lohanazy io, or que tsisy fagnampiagna namezany Barea nde stade nazy fo obligé tsika misoma à l'extérieur, fôtony stade tsika tsy homologué. Grave raha mahazo atsika, mon frère, grave, grave raha mahazo atsika. Izy mbola eo fo, anareo amizay mbola magneky fo raha volagniny olo ty, anareo magneky fo. Il est bon à rien, ce président. Franchement, il faut se débarrasser de lui, il faut se débarrasser de ce président, il est bon à rien. Raha koa fa touché n'Andry Rajoely, vanko aminareo zay, tsy maintsy robaka fo sagnatsiany vava atsika zao, resy amy Barea, fôtiny inga io ny sokatra vavanazy, misy laginy be vavanazy andeha hivolagna Barea. Tokony nafodiny vavanazy tanareo, nafodiny vavanazy izy, tsy nivolagna fa hoe Barea, il est allé loin. Niany ny sokatra vavanazy e. Franchement, zanahary tsy tiako Barea resy, fa za zalahy, fa izy koa fa nidirany ingahy ty, volaniko aminareo, ingahy ty mpamosavy, Andry Rajoely mpamosavy, volaniko aminareo zegny. Ekipinazy jiaby io, olo miaraka aminazy jiaby io, tsisy saraiky manjary. Aza makadalay anareo ah, 25 limogé, 25 anareo tokony limogé, anao Mamy Ravatomanga ndraiky premier ministre, anareo telo tokony limogé. Aia mba anareo tsy au courant fa misy avion navy ta Madagasikara ta? Aia mba anareo tsy au courant? Vous prenez les gens pour qui là? Ha isan'andro izy ka misy raha mandalo tsy manjary ô, anareo au courant, magnasary vola zay tsy au courant. Affaire rony tana en Angleterre, anao mbola za tsy au courant. Affaire ny avion zio, za tsy au courant. Affaire ny volamena very nivadiky vy ha agnatin'ny coffre fort ministériel ha, za tsy au courant. Mais vous êtes pas au courant de rien du tout à Madagascar, mais vous êtes président, vous êtes premier ministre, mais qu'est-ce que vous faites encore? Mais dégagez, bordel de merde, dégagez! Si vous êtes pas au courant, ça veut dire que raha mandalo à Madagascar ao tsisy raha hainareo, fôtony anareo tsy au courant. Vous servez à quoi alors? Donc dégagez, tout simplement. Io tsisy raha vitanareo io, tsy 12 personnes zegny, mais misy tsy tia izy, volaniko zegny, izy en personne tsy tia izy. A nareo volagna fa Andry Rajoely tsy mizaha Facebook, mizaha Facebook Andry Rajoely. La preuve, izy mivolagna 12 personnes am Facebook ao, mivolagna mizaha izy regny raha volagnitsika. A anareo agnatin'ny gouvernement fo mivolagna zegny amineny a, anareo agnatin'ny gouvernement, zay koa tsy mikaiky anareo, fa anareo mikaiky zay, anareo maramila, anareo mikaiky zay, fa zay tsy mikaiky anareo. A karaha koa nahaizanareo nahaizanay fa or général aby io magnolagna, magnano chantage, mahazo milliard e, magnano azao mahay zay. Anareo tsambanareo ao fo mikaiky zay ane, anareo sambanareo ao fo mikaiky zay. Zay koa mipetsaka tany misy zay, tranquille, téléphone-nay magnena a, noho ny fitiavanay Madagasikara, noho ny fitiavanare vahoaka malagasy zay agnaboaka vaovao mandalo a Madagasikara, zay tsy maintsy mivolagna ary continuer-nay mivolagna a. Fa ingahy ty ha Barea koa zalahy resy zalahy ah, za agnasanao eky Andry Rajoely e, za tsy mahay magnasa fa. Cette fois ci za agnasanao sérieux, Barea koa resy anao, laguigny volaniko zegny, tsisy laguigny plus qu'anao a Madagasikara. Anao le pire président nahazony Madagasikara zeny e. Volaniko zeny, za zo mikeky Marc Ravalomanana, anao metrefa sy tena anao metrefa bitsika azy io androngana. Andry Rajoely mila miala eo. Andry Rajoely zay volaniko, province voalohany mihetsiky, tsy maintsy mihetsiky faritra jiaby. Voalohany province mihetsiky anareo nomaly nikaiky za, volaniko zegny, mihetsefa anareo, volaniko antreny anareo koa mihetsiky, volaniko tsy maintsy magnaraka olo jiaby aby io. Olo jiaby fa kivy, maramila fa kivy, tsisy olo tsy kivy ao, fa juste le petit détonateur, ah, melogno moatra ty jiaby mandeha amizay. C'est comme ça anareo, atsika fampizavo azovy, qui bande le premier qui encule l'autre. Non, c'est pas comme ça. Il faut que c'est tout le monde qui bouge là. Et à un moment donné, il faut arrêter. On va se regarder entre nous, hein. On peut plus se regarder entre nous. Ce président, il est pourri de l'intérieur. C'est le pire président que Madagascar a eu depuis l'indépendance. Il y en a eu, hein. Il y en a qui étaient mauvais, il y en a qui étaient pas bons, mais lui, oh là là, putain, on peut l'enterrer vivant, ce mec-là. On peut l'enterrer vivant. Il est mauvais, mais partout, quoi. Il est mauvais de partout. Dès qu'il touche à quelque chose, il détruit. Il touche à une affaire, il détruit. Donc à un moment donné, non, c'est pas possible. Ne parle pas de Barea. Parle de tes enfants, détruis tes enfants, parle du gouvernement. Comme ça, ils vont être détruits, mais ne parle pas des choses que tu ne sais pas. Hein? Ne parle pas quelque chose que tu ne sais pas. Comme on dit à l'armée, objet inconnu touche à ton cul. Hein? Parce que là, tu es en train de faire n'importe quoi. Là, vous allez voir, à cause de ce couillon-là, Barea va perdre. Vous allez voir. Mais je veux que Tuléar il bouge. Nous, on aide Tuléar, on aide. On s'entraide tous, hein. On s'entraide tous. Hein. Tuléar m'appelle, hein. Je vous dis franchement, les gens de Tuléar m'appellent, hein. Mais ils lâchent pas Tuléar, hein. Mais c'est bien, tu vois. Mais il n'y a pas que Tuléar, attention, il n'y a pas que Tuléar. Il y a Vohémar, il y a, comment dire ça, il y a Nosy Be, après, ils vont attaquer dans les autres régions, hein. Il n'y a pas que Tuléar. C'est pour ça que je vous dis, il faut pas les laisser continuer à faire ce qu'ils sont en train de faire. Tu vois, là, ils sont en mauvaise passe et je pense que nous avons le devoir de réagir maintenant. Et j'ai dit à toutes les régions de bouger. Et j'en appelle même à Cité, j'en appelle à Fakan Christian, j'en appelle à Andy Biard, à Serge Vital, j'en appelle même à Mbe Jovial, même à Marc Ravalomanana, à Tojo Ravalomanana, de faire bouger les gens, tout simplement. Il faut que les gens ils bougent parce que là, c'est plus, franchement, ça devient n'importe quoi. Olo fa hempaka, volaniko aminareo, olo fa hempaka vraiment. Niany izy magnasary vola Barea, mais qu'est-ce que t'as donné à Barea? Anao nagnamia crampon, anao nagnamia ballon, anao nagnamia ne serait-ce que maillot? Non, rien. Hôtel-indreo ireo, ils se démerdent. Niany anao magnasary vola, ah, j'ai appelé coach Roro, coach Roro, mais qu'est-ce que t'en as foutu de coach Roro, toi? Le mec, il est tout seul, il réagit tout seul, comme à l'autre capitaine là. Ils ont tout fait pour nataondreo raha jiaby nagnamboatra équipe ny Barea. Zava raiky nandefa message izy, ha, azovy misy gant tokony andeha agny. Vous vous rendez compte de ça? Même gant tsisy amy gardien-tsika. Donc arrêtez de prendre les gens pour des cons, volaniko zegny. Ah, gant zay tokony mifeno agnatin'ny sakandreo, tu vois. Niany hoe coach, capitaine tsika nivola ha izy nandefa message ta Paris, partagena message jiaby zay, tu vois. Ah, misy gant tokony andeha agny, vous vous rendez compte de ça? Niany anao président anao masaky mivolagna fa félicitation Barea zany ke nikeky coach Roro zany keky Barea. Donc mais désolé, je vais pas le sortir, franchement. Non, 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 je suis désolé, mais non, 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 non et non, tu vois. Non, anao la poisse président, anao miala amy toeragnanao io fa tsy tonjanao firenena io. Maro olo matonja io za, maro olo tsy tia Marc Ravalomanana teo. Marc Ravalomanana est meilleur que toi. Za même za tsy tia Marc Ravalomanana, fa ah, raha nataony Marc Ravalomanana, à part izy nanjavajava terrain'olo tatata, mais ha ariary zegny tsy nanonga jusqu'à 5000 ariary, 1 euro tsy 5000 ariary zegny. A donc mialanao tout simplement, andesa firongonanao jiaby io, miala io anareo koa fa nina vola fa voky anareo a, andoa vola amizay anareo io. Donc mais dégagez, anareo tsy tia tanindrazana, anareo tsy tia Madagasikara, volaniko zegny. Anareo tsy tia Madagasikara, anareo koa tia Madagasikara namboarinareo Madagasikara, tsy olo ankadalenareo téléphérique varigona raiky, autoroute tiako 8 kilomètres, olo tsy akadalenareo amizegny a, olo tsy akadalenareo amizegny. Sérieusement, ino raha tadiavin'ny vahoaka? Amboara lalana, amboara lalana. Comment ça? Allô, vange avion, l'argent appelle l'argent, c'est ce qu'on dit. Azonareo zegny, l'argent appelle l'argent. Anao zao vanga f cinq avions tsy nalefanao amin'ny Iran an, ampiasanao Madagasikara, tu vois, tourisme jiaby avy, tu vois. Au bout de un an, volana avion vio fa mipody aminao edy. Azonao zegny? Fôtony nagnino volaniko zegny? Izy koa tourisme miavy, hôtel jiaby mandeha, restaurant jiaby mandeha, olo chauffeur ny taxi jiaby mandeha, tsisy raha tsy mandeha ao a, mandeha raha jiaby. Fa le problème nareo, anareo hoaninareo volan'ny vahoaka malagasy jiaby, mbola izy mbola amy faritra agny, mbola alefanareo agny koa. Tsara Taninarivo victime, azonareo zegny? Tsara ta olo jiaby amizay mivolana ah, boaka Taninarivo jiaby magnano. Non, non, Taninarivo ireo boaka Taninarivo koa victime karaha boaka amy faritra io. Anareo sambanareo ao fo mihina vola io, alefanareo amy paradis fiscaux, alefanareo agny en Suisse, les îles Caïmans. A zegny amizay anao premier ministre agnasara mivolagna ah, état FBI navozo boaka anao io premier ministre. A izy koa hainy Donald Trump fa anareo marigny nagnano ty, geleny compte-nareo io, mavozo amizay nareo, vola nangalarinareo jiaby io geleny Donald Trump zegny. Anao nagnasany mivolagna FBI, FBI zegny dans votre porte depuis que vous êtes né, letsy anareo teraka, satellite fo mandeha, FBI fa mahita raha jiaby ataonareo io. Bonsoir, bonsoir. Donc zay kazakadalenareo, anareo koa fa tsy tia tanindrazana, mialanareo. Anao fa nangataka nationalité président pour l'avenir de tes enfants, allô, miala amizay anao. A anao premier ministre fa firy tany nalainao zay ka asakaramy jiaby igny, ambilobe jiaby, miala eky, basy eky, tu vois. Tsy eo devant Mamy Ravatomanga, magnaraka baikony Mamy Ravatomanga, ataonao zay raha ty ataonao. Eh, le pouvoir n'est pas éternel, volaniko zegny. Tôt ou tard, vous allez tous tomber. Zay volako anareo jiaby ao a Madagasikara ao, jiaby a Madagasikara zay ato magnamia fo boka zay tsy raha mijery vita izy ty, tsara tsy vita ty, on s'en fout, au moins on a essayé, volaniko zegny. Zay magnano fo, zay magnano fo tsô fo amare izy rongona i anareo jiaby maromaro agnarana anareo hitako ao. Nareo jiaby magnasary vola ha za mila placen'ny président fokontany, zay mila placen'ny la mairie, zay mila placen'ny député, zay mila placen'ny gouverneur. Allez chier donc. Ah, niany tsisy araiky masaky mihetsika anareo, fôtony anareo mihina mamy volany Mamy Ravatomanga boka zeny tsy mampihetsika anareo. Tsisy masaky mihetsika anareo, tsy masaky mivolagna agnarana ny Mamy Ravatomanga. Zay mivolagna agnarany Mamy, agnarany Mamy Ravatomanga io tsy niany na aizanay. Mamy Ravatomanga io tamina aéroport misy camaradinay agny niasa atao sécurité aéroportuaire. Za tsy hanognona agnarana za firy volamena andesindreo agny. Ah, tsy mety tosehana ty, fôtony PDG ty Mamy Ravatomanga ty. Ah, ino amizay raha nataony Mamy Ravatomanga? Fa commence hitany fa ah, maresaka raha ataondreo olo aby ty, ny privatiseny sécurité aéroportuaire ny Ivato, privatiseny izy io, tompony Ivato. Zay raha mandalo ao izy koa fa resaka Mamy Ravatomanga, tsisy olo masaky mitosy izy. Mais tu n'es pas éternel, mon ami Mamy Ravatomanga, tu n'es pas éternel. Ah, tôt ou tard tu vas redescendre sur terre. Niany anao misy pouvoir, misy pouvoir, fôtony olo jiaby io amezanao vola, olo jiaby amezamezanao vola, fa zay tsy mila volanao Mamy Ravatomanga, zay tsy mila vola maloto, zay tsy mila vola maloto. Ary anareo jiaby maramila, force jiaby niaraka Mamy Ravatomanga, anareo jiaby tsy hitanareo, anareo ambanimbanieny diadiavina, anareo jiaby ao, anareo force agnatin'ny lohanareo mbola maramila fo anareo tsy maramila, zay tsy masaky mihetsika anareo tsy maramila. Merci aminareo jiaby maramila, que ce soit gendarme mandefa message aminakahy magnambara raha jiaby mandalo ao. Azalahy anao maramila, sakinao magnamia vadinao un général, anao andeha, comment dire ça, anonga galon, proxénète anareo zegny, vous êtes des proxénètes, vous rendez compte? Ambanareo tsy hain'olo baka raha mandalo ao baka vadinao, sakinao amaizanao général mamango izy, anao amizay soit magnambony karama, soit mahazo galon. De quel maramila anareo zegny zala, mon frère, mes frères d'armes? Tiako maramila gasy, volaniko zegny, tiako ary haiko koa maro maramila gasy mankatia za, maro maramila gasy mankatia za, mais azafady aminareo zala, il est où votre honneur? C'est quoi votre honneur? C'est quoi votre honneur? Fôtony izy général, hitanao général aminay aty, volaniko zegny, ah, izy fa izy koa fa tsy tiany Macron, izy fa mivolagna, izy mivolagna ino amizay anareo agny? Anareo amizay tsary nahita la guerre, vraiment tsary nahita la guerre, tsary nahita la guerre. Le seul guerre raha ataonareo, anareo mitifitry vahoaka, c'est le seul guerre que vous savez faire. Mampalahelo koa raha mahazo anareo e, karaha amizay tsisy raha pare, tsisy raha pare karaha ah, mampalahelo, tsisy raha pare karaha manareo, volako zegny. Un adjudant chef m'a dit: oh, za zalahy presque 30 ans de service zalahy, même pas 250 € karaha manaka. Mon Dieu Seigneur, Marie Joseph, ninay aty, volaniko zegny, izy midriky firy vola azony? Non seulement il gagne 1400 €, après amizay mbola mahazo prime koa izy agnaty ao. Tu vois, un petit hein, un soldat première classe, et même pas première classe, un soldat. Dikan'izay même un capitaine à Madagascar, il touche pas plus qu'un soldat eto en France. Vous vous rendez compte de ça? Anareo vitrine, anareo censé protéger le pays, vous êtes censé. Être en première ligne, c'est normal anareo ambanimbaniny Mamy Ravatomanga. Izy mandeha mangala Israélien, izy mandeha mangala olo hafa i-protéger izy, fa nareo ambanimbaniny tout simplement. Non seulement koa mbola amaizina roroa koa vadinareo. Non mais sérieusement, bientôt zanakanareo le majeur koa mbola amaizanareo izy, fôtony ireo général aby izy zay boka raha ataondreo ao a, tiandreo raiky ty ha maiza zay ny volaniko. Bientôt volaniko, Madagasikara anao alohany magnano mariage, vadinao koa vierge amy faritra, mila mandeha Tananarivo vangoanjao tsendriky madaminareo eo amizay nareo mahavita magnano mariage. Vous allez voir, ça c'est l'époque de Moyen Âge là, dans le royaume et tout ça. Vangoanjao tsendriky vadinareo eo amizay nareo mahavita magnano mariage. Vous vous rendez compte de ça quand même? Sérieux, mampalahelo zanakanareo, l'école tsisy raha pare, olo mahazo mandeha université, mahazo diplôme, ino asanazy? Chauffeur any bajaj. Ino asanao viavy? Miasa amy taxi be, miasa amin'ny magnano makorely zay raha tadiavinareo, zay raha tadiavinareo. Ça c'est une vie ça pour vous? Amaray amizay alô tsika andeha soma reo, milomay nareo jiaby mandeha soma reo. Est-ce que c'est une vie franchement nindreo ataondreo zay? Non, nindreo fa alefandreo à Dubaï, fa alefandreo en Suisse, fa alefandreo magnano proxénète a. Anareo amizay fampizaha eo fô a, avy amizay ato ireo compte fake aby amizay mivolagna: "Ah, merci président, merci." Merci de quoi? Merci d'avoir détruit Madagascar? Merci d'avoir détruit Madagascar? Ah, azafady nareo force zalahy, sérieusement, mbo mitsefy eky anareo, sérieusement. Zavanareo Afrique jiaby tegna mihetsiky, tegna mihetsiky Afrique jiaby magnamboatra tanànandreo, au moins ça évolue zay volagno. Même si je suis français, za tsy pour la France, attention, za fa volagna aminareo zegny, za tsy pour la France. Actuellement je suis pas pour la France, hein. Avec Macron là, je suis pas pour la France, hein. Ah oui, zay fa misy équipe-nay zay tsy pour la France zegny, non mais non, sérieusement, il faut faire quelque chose, il faut faire quelque chose. Voilà, zegny vidéo-tsika niany zegny volaniko, mietsefa anareo. Le premier région, province mihetsiky anareo jiaby, université anareo jiaby censé libérer les élites de Madagascar demain, mitsefa anareo koa mihetsika voalohany, mihetsika volaniko zay, poussé-tsika am Blaise Mangala le président en tant que fédéralisme am Blaise Mangala. Zay tsy mangala io, sérieusement. Za, moi, personne, j'aime pas le pouvoir, j'aime pas le pouvoir, je déteste ça. A za fo magnambara raha marigny, magnaboaka vaovao asitrikindreo aminareo, tsy maintsy aboakako fo zay roen'ny zoko be, fa karaha zay fo volaniko zay, zay magnaboaka fo a. Firy anareo, azafady, en même temps azafady e, tsao misy zay volaniko anareo mangataka mi aminakahy, za koa tsy namala anareo, alefasanareo message fo, za alefasanareo message fo, volaniko za mamala anareo fo, tu vois. C'est vrai que tatotato zay za tsisy le temps, tegna maro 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 volaniko zegny, plus de, tu vois, tsy voaharako marigny, sérieusement tsy voaharako, mais je vais faire en sorte que de répondre à tout le monde, je vais faire en sorte de répondre à tout le monde. Merci à tous, bon week-end à tous. Et qu'est-ce que je dirais? La patrie ou la mort, mais on va avoir cette guerre, je vous dis, on va gagner cette guerre. De toute façon, si vous voulez la paix, il faut faire la guerre. Pour l'instant, Madagascar n'a pas fait la guerre, donc il ne pourra pas avoir la paix. Il faut faire la guerre. Ah. Voilà, merci, bisous à tous.